Inni resaka atete ko armandin mintsy no resantsika amin'ity minitra vitsivitsy eto amin'ny midi magnifique ity miarabanandre ramatou Amélie Camoni si ramatou zoé randrian ohatra somary sarotsarotra tonona daholo le anarana Camoni Camoni de randriana sa hoe randrina randriana randriana mitovitovy any anarantsika randriana raha vao nianatra. Ya, manahoana sy ahoana tsara atidiko Armande no resahana? Inona tsara moa le atidiko Armande Madagasikara zany zao no resahantsika satria le teo iny tany ivelany. Ny fikambanana atidiko Armande zany a dia na dia ny eto Madagasikara ny resahana dia fikambanana azo lazaina hoe iraisam-pirenena ihany satria teraka tamin'ny taona 7/57 tao Frantsa de mon père Joseph Vrezinski no nanorona ny fikambanana. Ny fikambanana io zany na dia pretra ary nanorona azy a dia tsy nataony fikambanana hoe ara-pinoana na ara-pivavahana fa fikambanana malalaka ary tsy manana firankevitra ara-politika. Mampivondrona ny olona rehetra izy a mba hifanometanana miaraka amin'ireo olona sahirana. Fanometanana miaraka tsindrina tsara fa tsy hoan'ny olona sahirana fa miaraka amin'ny olona sahirana izay izy olona sahirana zany ny fototra iaingana ka ao anatin'ny fivondronana io a dia manda tanteraka ny fahantrana zany lay olona zany hoe tsy lahatra izy fa azo iadiana ary tsisy idiran'Andriamanitra ao anatiny fa ny olombelona ihany zany no na mampisy ny fahantrana ary izy ihany koa ny olombelona ihany koa zany a no afaka manafoana ny fahantrana lalina. Ono a azafady inona ny tanjony le fikambanana zany? Ny tanjon'ny fikambanana zany a dia mba hatongavana amina fiarahamonina anankiray a izay manaja ny zo amankasina maha olombelona satria vokatry ny tsy fanajanany zon'olombelona zany a mahatonga ny fahantranana. De ny tanjona manaraka koa zany hoe ao anatin'izay fanajana zo mankasina zay a misy zany sahanasa maromaro zany no apetraka tongavana amin'izay mba hahafahana manome anjara fitenenana andre olona sahirana reo ilazany momba ny heviny ilazany momba ny faniriny ho an'ny fiarahamonina ho an'ny sekoly anaran'ny zanany sy ny manodidina azy zany. De io fikambanana io a tonga teto Madagasikara tamin'ny 7/87 azafady fa nitoiza kely ny tantara ary efa mianaka eny amin'ny faritany izy dia ny Mahajanga sy eny Toliara. De ireo sahanasa ireo zany a misy sahanasa vitsivitsy zany atao a eny amin'ny kartie izay tena faritra iva de misy ny atao hoe famakiam-boky ankalamanjana. De ny tanjona amin'io a mba hanome ampitsimoka ao anatin'ny ankizy ny fitiavana hianatra de mifandray amin'ny ray aman-dreny ihany koa. De misy koa zany sahanasa anankiray zay atao hoe tapori zay sehatra ahafahan'ny ankizy mirotsaka mirotsaka izy zany a mba ny tanjona amin'io a mba tsy ho isy ankizy zany hoe hitokatokana na atao ankilabao fa de hoe samy manana namana daholo zany ny ankizy rehetrarehetra. De misy koa zany a sehatrasana atao ho an'ny tanora de ny fiofanana arakasa arakaraky ny zavatra tia ny tanora iofanana zany ny anaovana azy. De manao asa fanadiovana koa zany zahay a eny amin'ny kartie satria tamin'ny taorian'ny tondra drano be tamin'ny 2015 iny a dia ny tanora zany no nanentana ny mpiaramonina aminy zany anao asa fanadiovana. De fahonao azafady ny tsy azoko tsara ao anatin'ny lisy somary mampiketrina kely anahy raha fahazoko an'ny lisy de hoe miara-miaina zany a mba hiara hiady amin'ny fahantrana zay le izy zay le resaka zay le resaka. De ao anatin'izay le hoe miara-miady amin'ny fahantrana zay zany a de manao a activité vitsivitsy anareo a miara mamaky boky mitarika ny olona andeha hianatra fa ny manitiky ity an-saiko de ity hoe mopera no nanangana le fikambanana de nefany a ao anatin'le fahantrana sy ny mahatongana mahantra sy mahatongana manan-karena tsisy idiran'Andriamanitra tsy ohatran'ny ohatra misy zavatra ohatrany tsy de magnifika loatra ve zany fomba fiteny zay ohatrany manitidian'saiko tsara le izy. De mon père zany nanorona azy a
fare fa tena dinihana zany ny fahantrana dia zavatra mifandray amin'ilay fiarahamonina ety ambany ety ihany ilay izy vokatry ny asa ny asan'ny olona ihany zany ilay izy a fa tsy zavatra hafakorany de raha ohatra zany hoe samy miezaka manaja ny zon'olombelona ny asina maha olombelona ny tsirairay a de mety ho foana ihany zany le fahantrana misy anna zay ao amin'ny teknisianinao misy sara afaka alefa kely ve hoe atao les bébés qui les requiraient nous tous antique en reste qu'un gamin est lourd ça des carrières ni omni à ondaxio ou noa raseni activité antique à tramsay ina ni perspective ina ni wavi wavi qu'est-ce qu'un gamin nous ressana des missions qui allait besoin ya fanétana na titona fitom bifulsroar fiti ny antony izay etsika lehibe ataon'ny fikambanana izay a dia misy antony anaky efatra voalohany indrindra fankalazana ny fahazato taona nahaterahan'io pretra namorona fikambanana io dia faharoa izay a taonjobily izany ty taonjobily ity izany tena taonjobily ty taona fito amby folo sy roa arivo ity dia faha-enimpolo taona koa ny orenan'la fikambanana izany dia fahadimampolo taona ny orenany ny le sehatra iarahana amin'ny ankizy izany atao hoe tapori io izany tena spesial ao anatin'ny fikambanana izany io a iarahana amin'ny ankizy dia inona le hetsika ao ataontsika eto Madagasikara dia ny hetsika ataontsika izany a misy maromaro a voalohany indrindra aloha dia miaraka amin'ny fikambanana eran-tany a ny manam-pahefana isan-karazany sy ny fiarahamonim-pirenena manao an'la atao hoe appel à l'action izany hoe manao sonia izany a fanekena atao amin'ny alalan'ny mailaka izany izy io a tonga dia mivantana any amin'ny site web-ny fikambanana izany dia faharoan'izay a misy ny aleo hoe fanaovana tantara foy anaporofoana hoe misy olona tena miady amin'ny fantrana ary tena mahomby dia faharotelon' izay a misy ny miara-manonja amin'ny fito ambin'ny folo oktobra iarahana io izany mbola ifanarahana amin'ny TVM radio national sy ny sisa miaraka amin'ny radion'ny fikambanana firenena mikambana sy ny RFI andro fito ambin'ny folo oktobra dia misy koa ny fanaparitahana tahirikevitra amin'ny alalan'ny atrikasa le hoe affaire de droit de l'homme une réalité pour les personnes vivant dans l'extrême pauvreté misy atrikasa izany a amin'io amin'ny sehatra amin'ny mpiara-miombona antoka isan-karazany izany amin'ny acteur sociaux amin'ny mpikatroka rehetra ena fiarahamonina izany dia mbola misy koa ny conférence sy ny tantara izany izany iarahana daholy a amin'ireo sehatra rehetrarehetra ireo izany hoe misy zavatra maromaro izany a atao izany amin'ity taonyity zaho koa mahita hoe tena hevitra azo voizina tsara ary tsy vita ao anatin'ny fotoana foy ny firesahana nyity atedeko armande tya fa misy fanadidiana lalindalina kokoa hitako hoe tokony atao satria lasa ohatrany hoe mamafy rano kely ao anaty renorano tsika fa aleo angamba aloha janontsika treto ny androany fa aka fotoana indray mandeha tsika any dia jerentsika hoe ahoana tsara ny anaovana azy satria hitako hoe saka sao no eritreritry azy tsara mahaliana le izy mariana moa zany fa ny fidivana amin'ny fahantrana dia tsy amin'ny alalan'ny boksa fa amin'ny alalan'le niteneny teo a resaka solidarité amin'ny olona rehetrarehetra no miara-miady amin'ny fahantrana na mahantra na manakary dia izy anao miara-manonja fa tsy fanambadiana miara-mirindra miara-misotra ay miara-misotra ia eny ary misaotra anareo miravavy tonga nanotrina anay teto a manifika be ny fiarahana dia mba ilazao any amin'ny olona rehetra any a mijery midi manifika isaky ny atoandro fa miaraka eto fotsika isaky ny atoandro misaotra toko.